Jesus inutikinai ampisan Jesus inutikinai Nifamutana epavitakuna neneraku la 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 Alarobia voalohan'ny volana Novambra taona 2024 miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy natratra ty androany ity. Raha vahiny ianao ny tonga eto sambo voaniteto dia arabaina manokana ianao tonga somatsara amin'izay FPVM Taninandrano Ampandrana izao. Andro lehibe ny androany, andro fampakaram-bady ny amreto zanaky ny fiangonana ireto izay ho raisina ho isan'ny mpandefanasany tompo mahatratra 200 menadamahery izy amin'ity anio ity. Zany dia noho ny fitiavan'Andriamanitra sy ny famindram-pony amintsika tsiraray avy, mendrika ho miam-boninahitra amin'izany Andriamanitra. Voninahitra neo an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia! Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endrika ny voninahy ny tany rehetra. Amen. Teo ampitomboana amintsika manan-kariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Ny salamo faha 120 ka ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaefatra no salamo fiderana irahantsika mamaky. Salamo faha 120 ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaefatra. Amin'ny anaran'i Jesosy, mibio an'Andriamanitra entsika, manova fefifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba. Asandrato ny hira ka veleziny amponga tapaka, ary tendre lokanga mahafinaritra mba amin'ny valia. Tsofo ny anjomara amin'ny volana, eny amin'ny feno volana dia amin'ny andro firavoravoantsika, fa lalàna ho an'ny Israely zany
ary fitsipik'Andriamanitra Jakoba. Amen. Jesosy mpanjaka malaza ny tompo mpanjakanay, 170 ny andininy voalohany sy ny andininy fahatelo. Jesosy mpanjaka malaza, nutuku mpanjakana, mahery sy jangairina, kaisi lungaruma, mendika kakazaya, Voninahitra ny no asandatra eo anao, ary Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina. Miteneranao zay, mankalaza, manome voninahitra anao, fainoan'Andriamanitra lehibe ambony Andriamanitra rehetra. Andriamanitra nahary tongotra matanana anay, ilay namorona ny zavatra rehetra, na ny an-danitra, na ny ety an-tany. Ary manana fahefana amin'ny zavatra rehetra, na ny hita, na ny tsy hita. Jehovah tompony maro, zany no anarany, dia ilay nendohanay ary mbola hiafaranay. Andriamanitra tokana sady marina, tsara sady mpanao tsara, ilay izy hatrizay ary mandrakizay. Sotranao zay, lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao, ary zany famindramponao zany mbola nahatoy zao anay tsiraray avy, satria ny fahafatesana ny tambon'ny ota, ary tsy misy manao ny marina na diray aza, fa raha vao miposaka ny masoandro mandra-piletiny dia misaina ratsy foana ny zanak'olombelona. Kanefa ankehitriny no ny amin'izany famindramponao zany dia tanteraka aminay voalaza soratra masina fa vaovao isa-maraina ny famindrampon'i Jehovah, dia izany tsy nahalany-dritra anay. Miteranao zay Jesosy, mankalaza manome voninahitra anao zay, fa ianao ny tomponay sy mpamonjy anay. Ianao no mivavaka ao anay sy mifona ho anay isan'andro eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra ray, ka nahatonga an'Andriamanitra nanatsotra ny tanany ray tamin'ity anio ity, nanavoazany famindrampony taminay tsiraray avy izany. Hoentinay misaotra
sy manome voninahitra anao eto amin'ity toerana masina ity izany, fa indrindraindrindra ireto zanaky ny fiangonana ireto izay nanokananao an'ity andro anio ity, handraisanao azy ho isan'ny mpiray latabatra aminao Jesosy. Mino sy mahatoky izay fa efa nifidy sy niantso azy ireo anao tamin'ny anaran'izy ireo tsiraray avy, ary indranao anamasina sy tsodrano azy ireo. Izany no milaza fa Andriamanitra tiany olona rehetra ianao, Andriamanitra tsy mizatavany olona ianao, Andriamanitra ny kamboty sy mitondra teny ianao, ka mendrika ho membroninahitra eto amin'izao toerana masina izao, dia manakambana ny feonay izay rehetra mba haka ny fomba ny any an-danitra na dia mbola etỳ an-tany ihany aza. Raiso izany Jesosy Tompo, fa vokatry ny fonay rehetra manao hoe masina, masina, masina Jehova Tompony maro, enitra ny voninay ny tany rehetra. Amen. Mazoterana ny fiangonana. Misokatra ny any amin'ny premier étage ao atsika izay tsy tafiditra eto ambany, ka dia afaka miakatrany isika rehetra raha toa ka tsy tafiditra ato amin'ity toerana ambany ity. Ny raha fahenina ho firana fanampiny ny andininy voalohany ataontsika ny teninao Jehova Ray Mahery, izay nomenao anay dia handre ny sitrapon'Andriamanitra foy isika rehetra. Ny teninao Jehova Ray Mahery, soratra ho ny boky Galatiana toko fahaenina. Galatiana toko fahaenina, asan'ny apôstôly Romanina, Koritiana dia Galatiana. Ny andininy fahaenina hatramin'ny andininy fahavalo. Asan'ny apôstôly Romanina, Koritiana, Galatiana. Amin'ny anaran'i Jesosy, aoka izay ampianarina ny teny mba hafoy zavatsoa an'izay mampianatra. Aza mety ho fitahana ianareo fa Andriamanitra tsy azo vazivaziana, fa izay afafon'ny olona no jinjainy, fa izay mamafo an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafo an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Amen. Zany sitrapon'Andriamanitra zany dia ho atsika rehetra izay tonga manatrika na ho atsika manotrona na ho andreto zanaky ny fiangonana ireto izay andray zanositra masina izany, na ho anay izay mitarika ety aloha ihany koa. Aza mety ho fitahana ianareo izy, fa Andriamanitra ozy maninona? Tsy azo vazivaziana.
ny atao hoe mamazivazy an'Andriamanitra dia ny fahalalantsika ny fisian'Andriamanitra sainginy tsy firaharahintsika azy. Ny fisian'Andriamanitra dia fantatsika fa ny fanarana ny sitrapony tsy haitsika. Ny fisian'Andriamanitra dia fantatry ny olona fa ny fahatahorana azy lavitra n'izay mahafantatra azy. Olona rangahy anankiray teny an-tsena rehefa niteny ratsy teo izy. Sorena ilay madama anankiray dia niteny hoe aza miteny ratsy rangahy ty fa lehilahy lehibe ohatran'izao ve ianao dia miteny ratsy ety an-tsena. Dia ozy ilay rangahy hoe ngatsika madama eny am-piangonana. Zany hoe misy fahatahorana ihany ao anatiny hoe na dia indray mandeha isan-taona azy izy miditra am-piangonana fa tsy tokony hiteny ratsy. Fa satria eny an-tsena izy dia manao izany. Mihevitra an'Andriamanitra tsy misy raha eny an-tsena fa manana fahatahorana azy raha eny am-piangonana. Rangahy anankiray niady tamin'ny mpanjaka. Dia hoy ny tantapa-mbatsy amin'ny mpanjaka hoe marina fa toteny amin'ny vahoaka ianao mpanjaka, nefa azadininao fa tsy ny olona rehetra ny tianao. Fa mba hahafantaranao fa tianao ny olona rehetra ry mpanjaka, dia manaova kabary anankiray mezinezina be ianao hitsoina ny olona rehetra. Dia niatso ny tandapa naka ao ampovoan'ny tanàna mba handray ny kabary ny mpanjaka. Dia hoy ny mpanjaka hoe hitanareo amin'izao fa tia daholo ny olona. Hay ilay olona tsy tia mpanjaka koa mba tonga tao. Dia hoy ny tandapa hoe marina amin'izao fahitantsika azy izao mpanjaka fa tianao tokoa ny olona. Fa mba hanamafisana zany fitiavan'ny olona anao zany dia vorindray ny olona rahampitso dia azo avy mitondra fanomezana ho anao daholo. Eno ny mpanjaka. Dia hoy ny mpanjaka hoe tongava daholo indray ny olona rehetra fa hanaporofona indray izany fitiavanareo anay izany. Ka noho izany dia samy mitondra fanomezana ianareo mba hanaporofona ny habetsahan'ny fitiavanareo ny mpanjaka. Dia taony nikiropaka ny olona niady ny vokatra tany an-tsaha izay tena tsara indrindra hoentinao ny mpanjaka. Taony nitondra izay biby fiompy matavy tsara indrindra ho an'ny mpanjaka. Fa ilay rangahy tsy tia mpanjaka kosa fako raigona ny netiny. Hanaporofony tsy fitiavan'ny mpanjaka izany. Rehefa voronlanina ny olona rehetra samy mivimbina sy ny trotro sy ny lanja izay rehetrarehetra nivimbiny no aseho an'ny mpanjaka mbo an'ny mpanjaka dia mba niloloany azy kotoranga nitondra fako raigona. Dia hoy ny mpanjaka hoe fantatro amin'izao ny fitiavanareo ahy ka tsy haniray ny fanomezana izay nentinareo aho fa ireny fanomezana nentinareo ireny dia honerako avy 10 eny. Mba hanaporofoko ny fitiavako anareo. Izay nitondra vorontsiloza anankiray izany dia nitondra inona nidiny izy nitondra vorontsiloza firy 10 fanampiny. Ary ilay rangahy nitondra fako raigona izany tsy maintsy manafatra sarety hitondrana ny fako entina mody. Izay nahafafon'ny olona jinjainy. Ary ilay fiteny malagasy aza manao hoe nitody tsy misy ny ataony miverina. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Misy fizahany toetra ataon'Andriamanitra tahaka nataon'ny mpanjaka eto ny fanomezana.
mba hanaporofona ny fitiavany azy. Ary tahaka izany koa tsika tonga eto androany. Inona ny fanomezana tsara indrindra omenao an'Andriamanitra amin'ity androany ity, fa hitondra folo eny amin'izany ianao. Ary fomba fivavakantsika foana matetika ilay hoe mba tsy ho tahaka an'izay nidirako teto ny voahako eto. Fa ho an'ny olona makasitraka ny fitondran'Andriamanitra dia mitondra folo eny amin'izay fankasitrahany izay izy. Fa ho an'izay miady amin'Andriamanitra sy tezitra amin'Andriamanitra dia hitondra fahatezerana mody ihany koa izy. Aiza dimy havana, indrindra ho anareo rojatomena-da mianaka izay andray fahasoavana amin'ity androany ity. Hanomboka izao ny asanareo, tory filazany tsara, hitetony vohitra sy ny tanàna, hiditra anatin'ny sampana isan-karazany ihany, manolora tena ho an'Andriamanitra, fa izay atolotrareo azy androany dia onerany ahafoleny aminareo izany. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Risakaizany mpanota fantatra ny zanakao, fa malemy mora lavo ka mangataka aminao. 750. Andiny voalohany ihany. Tsagana ivavaka ifona sy bebaka eo anatren'Andriamanitra isika, fa namazo vazy an'Andriamanitra na tamin'ny fomba fisainana, na tamin'ny fieritreretana, na tamin'ny teny naloko ny vava, fa indrindra ny asa rehetra izay nataontsika. Misaotranao zay Andriamanitra, misaotranao zay Jesosy, fa ay samy mandray mivaly ny asany avokoa ny olona rehetra, ka zay mamafy araka ny fanahy dia mijinja araka izany fanahy zany ihany, fa zay mamafy araka ny nofo dia mijinja araka izany nofo zany ihany, zay mamafy rivotra aza hoy ny fiteninay malagasy dia mijinja tadio. Zany no milaza fa Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao, fa zay teny aloky ny vavanay dia miatra aminao Andriamanitra, zay netretiny sainay dia tonga ao am-ponao Andriamanitra. Ary marina ny teninao Jesosy fa tsy misy miafina zay tsy aseho, natakona zay tsy ho hita eo anatrehan'Andriamanitra ray. Fa na dia zao taona eny miafina aza dia hotoriana ny atafin'ny trano zany, fona aminao zay satria tsy misy nahatanteraka na dia iray aza ny amin'izany sitraponao zany. Matetika misy dia fantatray fa tsy mety ny ataonay, fa mialokaloka ao ambanin'ny fibebahany zay. Na dia fantatray aza fa hitondra ny eny amin'ny fahafatesana, hitondra ny eny amin'ny fahantrana, hitondra nay any amin'ny lavaka mankitsokitsoka zay zavatra hataonay, dia miafina ao ambadiky ny fibebahany zay, ary manjary lasa fanafody ho anay ny fibebahana, na dia miny manota eo anatrehanao ary zay. Zany ota iny natao zany nefa ny tena famazovaziana an'Andriamanitra. Zany ota iny natao zany nefa ny tena tsy fankatoavana an'Andriamanitra, ka mahatezitra an'Andriamanitra zany. Mifona aminao zay, na tamin'ny asa zay natao, na tamin'ny teny naloko ny vavanay, eny fomba mampanao anay tsiraray avy,
raha nisy tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao reny ka mitondra alahelo eo anatrehanao Jesosy, mitondra fahatezerana eo anatrehanao Andriamanitra, ary indraindray aza dia mihevitra mihitsy izay fa tsy mba anjely fa olombelona, ka ho ambadika izany tsy mahanjely anay izany dia manao izay tianay atao izay, manao izay mahafinaritra anay izay, manao izay mety aminay izay, kanefa hitanay sy tsapanay fa fahadisoana eo anatrehan'Andriamanitra izany. Rehefa inzay voakapoko izay, rehefa inzay marary izay, rehefa inzay manana olana izay, tsy noho ny amin'inona koronatony izany fa noho izay rehetrarehetra nataona ihany, satria na mafy araka ny nofo izay dia mijinja araka ny nofo. Jesosy Tompo, tsy olombelona ianao ka hitahiry fahatezerana mandrakizay, fa na dia ny fijoroana eto amin'ity vavahadin'ny lanitra ity ihany aza, hatreto amin'izao ambanindriny izao ka hatreny ambonindrianandry, efa zava-dehibe aminao izany. Ary aramarina ny teninao mandrakariva ianao hoe raha vao nianka teny an-tokantrano fotsiny ny olona iny, efa no hamariniko sady. Zava-dehibe aminay izany Jesosy. Maika moa fa nahareny fibebanay tsy rahay avy ianao satria tsy nisy nahatanteraka izany sitraponao izany, dia mbola hamarino aminay ny teninao Andriamanitra tsy mba olombelona aho ka ho tolo fo mandrakizay, fa noho ny amin'ny anarako dia ho nonotro ny fahatezerako. Ary manindry fo dia manindry fo noho ny aminao aho, ka ny ampahamenatra anao no nanaovako izany. Dia menatra noho ny amin'ny fahotana izay Jesosy, ka dia miondrika ampanajana eto anatrehan'ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony ny tompo, ka dia mamindra fo ianao noho ny amin'ny anaranao. Ary izany ny fifaliana ty anatinay, nahazo izany famindram-po izany ray tamin'ity an'ity, ka miaraka miredina ny tononkirany Davida mpanao salamo izay rehetra manao hoe: sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika, izay nitorotorona tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijalana napaka ny Pônty Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainatsita, tsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy to, avy any miaviany hitsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manerana an'izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Ny raha fahatelo amby dimapolo amin'ny firanan'ny fifoazana, manomboka ny irery tompo ny tena fitiavako anao, anaraka anao sy anompo anio sy ho mandrakizay. Manomboka ny retony teny anaranaraka sy anompo anio any sy ho mandrakizay. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, endrika ny voninahy ny tany rehetra. Amen. Tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Azoterana ny fiangonana rehetra. Dia androso eo amin'ny sakramentan'ny batisa isika riavana, ko dia raha vao manomboka ny hira valam-pefapolo sy roanjato, dia efa miroso makety aloha ianareo izay hitondra ny zanakareo sy ianareo izay an'olon-tena ho amin'izany sakramenta masina izany. Tondra ny zazany ireny tao Salema mba ho tahiany Jesosy be indra fo.
mitondra ny sasany reny tao salema mba hotahiny Jesosy Kristy indra folona mianat'izy efa ho Jesosy avela mizazana toniza fa ini zaza katiakuini tapiani salakuniaka samanda maramanantuna isi taikutsarane avela mizaza anatuniza asatokika makisikia makisia fumboni maneo sisi yeni dire majanisani tonga eto anatsen'Andriamanitra ianareo hitondra ireto zaza ireto andray zany ositra masina sakramenta famantarana avy amin'Andriamanitra ho an'ireto zanak'arereto. Tonga koa ianareo zay anolotra ny tenanareo ho amin'izany sakramenta masina zany. Aoko ho fantatrareo fa baiko napetraky ny Jesosy tamin'ny mpianatra mihitsy zany fony izy tety ambonin'ny tany ary mbola mampanao zany izy mandrakakehitriny dia izao ny afatry ny tompo hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Ko mandehany ianareo ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra manaova batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina ary mampianara azy hitandrina zay rehetra nandidiko anareo ary indro zao momba anareo ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo zao. Zany mahazava-dehibe an'izany sakramenta ny batisa zany ry havana ary amin'ny maha-kristianina antsika dia tsy maintsy zavatra tsy maintsy atao zany ary tsy maintsy lalovana isam-batan'olona zany amin'ny maha-kristianina ny kristianina. Ary efa nare zaza ny tompo dia nitsodrano azy ary raha dia tezitra aza amin'ny mpianatra dia lazany tompo hoe avy aloha ny zaza anatonay fahazararana fanoto azy ny fanjakan'ny lanitra. Ka nazovina tsy andre fanjakan'ny lanitra tahaka ny zaza dia tsy ho tafiditra ao amin'ny akory. Noho izany dia misy fanekena vitsivitsy zay ataonareo ray aman-dreny eto anatren'Andriamanitra sy ny fiangonana ary angatanareo mba hamaly mafy zany fanontaniana zany. Ianareo ary ve manolotra marina ireto zaza reto ho an'Andriamanitra raitsika. Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hampianatra sy hivavaka ho an'ireto zaza ireto. Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hampiseho toetra tsara ho alain'ireto zaza reto tahaka na amin'ny fiteny na amin'ny fomba mampanao samihafa ao an-tokantrano. Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hampiditra an'ireto zaza reto ho isan'ny mpianatra sekolelady rehefa tonga ny fotoana tokony hanatanterahany an'izany. Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hampatsiaro an'ireto zaza reto ny antony zao fanaovam-batisa zao ka hampirisika azy ho isan'ny mpirelatabatra ny tompo rehefa feno 12 taona izy. Sotra tompoko. Ren'Andriamanitra zany fanekena ataonareo zany. Ianareo zay hanolotra ny tenanareo kosa dia hosoratra masina hoe atoloro ny tenanareo fanaritra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompom-panahy mety ataonareo zany. Koa mibebay ianareo ny soratra masina ary eo ka say matoa batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina mba azo famelana ny helokareo ary ianareo andray ny fanahy masina. Noho izany dia misy fanontaniana anankiroa apetraka aminareo ianareo ka teko amenina hanolotra ny tenanareo. Ianareo ve manaiky an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy anareo. Sotra tompoko. Ianareo ve vonina hiala amin'ny ratsy fanao amin'izay iova amin'izay anova ny fomba fanao fomba fiteny ho resy lahatra anaraka an'i Jesosy. Sotra tompoko. Ren'Andriamanitra zany fanekena ataonareo zany. Tsangantsika fiangonana rehetra hivavaka ho azy ireo. Mitsangana manodidina anao zahay Jesosy.
noho ny fahatsapanay fa eto ianao. Ny masompananay no mahita izany, ary ny finoana ty anatinay koa no misaina sy mieritreritra fa manatrika an'ity fotoany ty ianao Jesosy. Reo ny mpanomponao hanolotra ireto zazy reto amin'izao sakramenta masina izao. Reto koa ny zandrinao rahalahinao nanolotra ny tenano amin'izao sakramenta masina izao. Anjaran'ny fiangonana ny manao batisa amin'ny rano, fa ianao Jesosy kosa hanao batisa amin'ny fanamasina amin'ity anio ty ihany, ka dia masinon'ny rano mba marika izany fanaovam-batisa izany. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no angatahana izany vavaka izany, misaotra Jesosy. Amen. Petraka ny fiangonana. Razafy-mahefa ny aro fandresena. Nomen'ny avo ny aina Jonathan. Zay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezaon'Andriamanitra raitsika. Raha hery manantsoa ny ilaina fameno. Randrianarivony Iangola fitiavana. Randrianarivony Iangola fitiavana. Raha miantra soa lanjan'ny aina tsiry fahasoavana. Zay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezaon'Andriamanitra raitsika. Raha miantra soa lanjan'ny aina tiavina. Nomen-Janahary nomen-tsoa aina Elisia. Zay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezaon'Andriamanitra raitsika. Raha ary nirina fanojin'ny aina ho haindy. Raha soa zanatsoa hasin'ny aina vetsony avo. Zay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezaon'Andriamanitra raitsika. Raha soa zanatsoa ravony aina vonintsoa. Raha soa vololon'irina sarobidy. Mbola tsy tonga ao Randrianarivony Iangola fitiavana. Zay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezaon'Andriamanitra raitsika. Raha soa vololon'irina sarobidy. Raha koto andria fenoasina aina. Ataovy ary ny vavaka ao amin'ny falora tenanao an'Andriamanitra. Jesosy eo misaotra anao izay fa mbola nitahinao dia tonga amin'izao fotoana izao. Atrefenao izany fotoana izany Jesosy eo dia mangataka amin'ny Fanahy Masinao atao aminay tsirairay avy. Misaotra Jesosy eo. Amen. Atoloran'i Jesosy ny tenanao. Mbola misaotra anao indray zay Jesosy fa mbola tonga amin'ity fotoana ity dia mangataka anao zay Jesosy mba hiaro anay, ary misaotra anao koa zay Jesosy fa anisan'ireo olona ho zanakao. Misaotra Jesosy eo. Amen. Zay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompo izay tia anareo sady tianareo anie,
ombanareo rehetra amin'ny androm-piainanareo. Amen. Mandiana ka mahireza. Andriambololona Asinoro tendry ny aina. Ranaivo malala lahatry ny aina Kristina. Ataovy aro ny vavaka. Satranao ray fa mbola nomena tombona andreo ahafahana mitera sy mankarazana ananao ny aja sy ny fonaritra dia ho anao iray satra Jesosy. Amen. Ataovy ny vavaka ao. Misaotra anao Jesosy fa mbola nomenao ny andro anio, dia misaotra anao koa Jesosy fa mbola nanaiky nanadio ahy ianao androany, dia misaotra Jesosy eo. Amen. Antoalitra anareo izay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompo izay tianareo sady tianareo ane ombanareo amin'ny androm-piainareo rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoarinivo mionontsoa fihobiana ana ia. Rasoa malala rojo tiana koloina. Ataovy aro ny vavaka. Jesosy eo, misaotra nefa mbola tonga eto indray ka raha inty aho mandolo tena anao ka inty aho. Misaotra Jesosy. Amen. Jesosy misaotra anao izay raha mbola tonga teto amin'ny fimbinanao sy ny tantaninao, aoka ny fanahy masinao nirotsaka aminay. Misaotra Jesosy malalao. Amen. Antoalitra anareo izay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompo izay tianareo sady tianareo ane ombanareo mandrakariva. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolofinirina hanta nina. Ataovy aro ny vavaka. Jesosy reko ny feonao ankehitriny inty aina no fetrany antsika. Amen. Mandoalitra anao izay manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, Jesosy Tompo ane ombanao amin'ny androm-piainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tsanga le vavaka ny fiangonana rehetra. Saotranao izay Jesosy, ny tombondray ny vahoaka ny lanitra, voasoratra manomboka ny tian'io ty, ny anaran'ny reto mpanomponao tsiraray avy reto, anana boky vaovao indray hanoratana ny antom-piainan'izy ireo sy ny antom-pisian'izy ireo eto amin'ity zao tontolo zao ity. Tehirizo ireo Jesosy, fa efa natokana ho anao, efa natolotra ho anao, efa nitsofina rano ho anao. Ampitombo saina, ampitombo vantana, ampitombo fanahy ao anatin'reto zaza ireto ianao, ampitombo fahendrena ihany koa ho an'ireto tanora ireto ianao Jesosy, mba ho lavitry ny fakapanahy sy ny fahavalo maro samihafa, ka ny tananao mahery ny sandronao masina hivimbina sy hitantana azy ireo. Tahery reto ray aman-dreny hanana fahasainy ijoro vavolombelona hitondra an'ireto zaza reto any amin'ny ambaratonga samihafa. Misaotra Jesosy amin'ny anaranao nangatana izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana, hitako izao sakaiza Jesosy no mpanavitra ahy, tsy mba lany ny fitia, Jesosy no mpanavitra. 2:100. Hitako izao sakaiza Jesosy no mpanavitra, tsy mba lany ny fitia, Jesosy no mpanavitra. Na tiasa ty lasaza ka ny olona piadana Jesosy no mpanavitra.
dia handre ny tenin'Andriamanitra sika zay hoentindray mandreny lehibe dadary Andrinatandro Jean Joseph Ariavana mialohan'ny hitsanganany dia nira fahazato amin'ny firana fifoazana afatra nomeny tomponao ny namanao mba ilazao ary koram-pielezana sao tsy tafiditra ao ny andeniny voalohany ataontsika hitsangantsika hitsena zany tenin'Andriamanitra izany. Afatran men tupanawe Nilama wilasa Arjuru wapelezana Asasita firita manajano fona rehetra satria Andriamanitra ambony loatra ianao masina indrindra indrindra fa tena tianay indrindra miara-mivavaka aminay isan'andro manoro lalana anay isan'andro ary tena mivavaka mba ho aminay isan'andro tonga ny fotoana izay tena tianao indrindra eo amin'ny tantara amin'ny fiainanay dia ny fionana fibebahana aminao mba olom-baovao zahay tenena indray ary Jehova ho fa miaino ny mpanomponao. Amen. Petraka isika. Araka ny fombantsika rehetra riavana dia mampatsiaro atsika foana Andriamanitra nandritra ny taona maro ny fibebahana tsy zavatra mora tsy zavatra kely fa ngeza indrindra eto ambonin'ny tany zany. Zo manko ny mety ho fahadiso-kevitra hananantsika kristianina dia ny hoe Jesosy Kristy efa maty nisolo ny fahotantsika teo ambony hazo fijaliana. Fakapanangeza be mihitsy ny hoe kefa voavela ny helikotsika. Inona tsony ny vavahana, inona ny antony ny vavahana, imezan'ny olona zany kristianina mivavaka zany. Ary tena tapatsiaro anareo mihitsy fa taloha ny ady lehibe teto ambonin'ny tany vavaka neny olona tena ny vavaka zany nanovana nyreny trano fiangonana katedrala ngeza be mampitola gaga zany. Vahoakany zany, vahoakany zany. Taona n'olo tena ho martiora nisotro ny aleko maty mihitsiny zay anaraka an' Jesosy. Zany tena vavaka fibebahana fanolorantena hanompo an'Andriamanitra.
fa rehefa tapotra ny ady a nangina ary tonga saina foana ny malagasy izay tonga ny frantsa ihany aloha ny resahako tsisy mivavaka tsony milasa ny eritreritra mihitsy ny Andriamanitra tantara sisa vakoka andao mba hijery mahagaga zany ny finoan'olona taloha izay fotsiny fa tsy misy hoe mba naraka azy mahavaky mihitsy mieritreritra an'izany fiangonana ngeza be ngeza noho ny ty atsika ty antitra 7 sisa no mivavaka ao tena malasa nyeritreritra ane zany fa lazaiko anao hoe tazaninao a izavy no mivavaka ato sisa antitra 7 vavaka atsasakadiny inany ataonao rehefa vizanao misotro toka hatramin'ny mpitandrina na ny mompera zay aloha ny hitany masoko vara ontsana anao manao zany fa maninonareo no manao an'izany ary za tena miady amin'ny mpitandrina vazaha izay mitondra an'izany ina moa ny angonana pastera hoy izy efa nentin'i Jesosy tombony azy fijaliana ny fahotantsika voavela ny elokontsika na inona ataonao efa voavela namokona tontondro mihitsy ho any amin'ny afo be daholo nareo jereo daholo ny tantaranareo frantsay jereo ny télévision fa misy foana ilay matotoa miditra ao an-trano isan'andro ary saika misy zany daholo rehefa mety trano frantsay ary zanatsika dia tsy sasatra ny manontany hoe misy matotoa mandehandeha ato dada misy manasa vilia misy milalao tômôbilina kely misy miara matory mikilepaka mihitsy ny fandriana be dehibe zany mela tao zay alako toka ny miditra indray misy an'izany indray ato mela tao miala ao ka miditra amin'ny anankiray misy indray ao ary efa ny teny mafy tena mafy mihitsy ny malagasy zao ny toriteny ho anareo taloha nareo missionnaire ny eketeny nampibebaka eran'ny Madagasikara zao nareo fotaka malagasy zao no ampibebaka anareo mafy an'izany reo olona vavaka ny malagasy fen'ny fiangonana miazakazaka mihitsy reny mpitondra fivavahana fa nareo ve manao mariazy isan'andro isan-kalady zafady zay mivavaka amin'inona vavaka amin'i Jesosy inona ny antony ivavahana satria tsy mangataka famelana aminy iomehezany ianao zany daladala efa vita ny famitsenaka inona koa atsio ary ny zanakao ny ao an-tranonao hoe zanako efa maty atsio fa azonao izy maka an'lay miteny amin'ny fanahy atao medium tomany
efa aty ve ianao zao Cédric efa maty io. Endrinendry hitanao faly anao samy tomany. Mila loa tsara. Nareo siza no milalao ao za rery. Misy kilalao be dehibe ao, misy be dehibe. Tomany ray aman-dreny mahina an'izany. De tsy mivavaka fa ohatra manao za koa hoandry. Miona antsika rehefa vetivety. Tsy manaiky an'izany Jesosy. Zao ny teniny amin'ny Luka 5:10. Tsy lany amamina ary tiany Jesosy fona resahana isan'andro zany. Luka 5:10. Raisika ny andeniny 2:20 ka hatramin'ny 4:20. Milaran'i Jesosy andiny 2:20. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy. Ary ho le zandrany tamin'indrainy raiko. Mehoany anjara fananana tokony ho ahy, dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananana. Ano ny afaka kelikely dia nangoniny ilay zandra ny fananany rehetra. Lasa nakany an-tany lavitra azy. Nandany ny fananany tamin'ny fivelomany ratsy tany. Ary efa lany avokoa ny fananany rehetra, nisy misary mafy tamin'izany tany izany, dia nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany. Ary dia nirahana tany an-tsaha iandro kisoa. Ary satry ny hameny ny kibony amin'ny voankazo fihinany kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Zany no milaza amintsika fa rehefa mandeha araka ny nofo rehetrarehetra isika, mandeha araka ny daniny kibontsika rehetrarehetra isika, tsisy antenaina intsony, tsisy amin'ny sakafo, tsisy hivavaka, tsisy hanoro-hevitra any amin'ny kisony raharaha. 17. Ary ranodiny sainy dia hoy izy, ndrisy maro ny olona karamanina raiky manan-kanina be dehibe, fa izaho kosa maty misary eto. Izany ny fiafarany. Ny olona ao an-danitra mifaly, ny olona voavonjy mifaly, fa ianao maty misary eto amin'ity tany ity, voivoy, mandehandeha eny amin'iny rivotra iny, ary be dehibe izany tantara izany. Anlazaiko foana fa fianakaviana anankiray tsy mety mivavaka izany, imezany. Ny kely izy tsy miaraka amin'ny ray aman-dreniny, lehibe izy nanao katekomena, vava eny mandeha manjono, manondaniny kibony rehefa lahady. Oziny ny zanako, ialahy le tsy mba mivavaha. Kena mahasamy hafa antsika izao e, manohatra. Inona ny tombony azonareo zao? Oko zao 70 taona narary. Io ary lehilahy ozy ny zanako, ho faty alahy io, ho any amin'ny afo be raha io zao a. Za le tsy manana akanjo, mbola nividianana akanjo izy, lobaka, krava. Io ary lehilahy ho faty alahy. Tana mivavaka, ka marary aka hivavaka aiza. Tanoy izany.
efa malemy a sy afaka mandeha tongotra ka andeha aiza za tsy andeha de dina velona afaka 3 volana niditra hôpitaly indray eo ary fa ho faty alahy sitrana indray afaka 3 volana farany maty tany amin'ny hôpitaly nandevon'izay larobia lakamisy zoma izy niditra tao an-tranonay amin'ny 10 alina taitra be le zanako fangalaly ty mbola fangala tsy maty aka fangala tsy niakatra tany an-tanitra mitratina le tsy mivavahadany lanitra tsisy mety mamoa de misy miteny hoe mandana tsy fantatra akory ianao navitaiza de izy lahy zao avy aloha le tsy atory ato amin'ny lahy fa tsisy ipetrahako any tanosa i tsy hoe zavatra vaovao zany fa zavatra misy ary io ny tena mavoandrareo frantsay mihitsy hoe efa milo fefa voavelany eloko a afaka manao zay tiako atao am'izay a sanatria ho ny apôstôly Paoly ataontsika zay efa maty ahoana no velona indray amin'ny ota efa maty de mbola nota indray ry havana miteny amin'ny zanonareo fona ahafantaranareo ny tenin'ny tompo hoe ty zanako ty efa very mafeneza manana ny very zany ary tokony eritreritra mihitsika hoe aiza misy azao aiza eo am-pandriana ihany ane de efa fantatrao ny olona voavonjy sy ny olona very eo ihany de maiza mionona ny olona voavonjy a ino Jesosy fa tonga ora olona faly be aho fa nahita azy aninona ampiakanjona hony aho akanjo tsara tare hony mena mena ny diamidema volamena ny gan volamena manoroka a Jesosy fa vita ny akanjoko manonira misaorany zanahary zay a lasa zay sy Jesosy fa velominareo tsisy matomany eo am-piangonana any an-trano ravoravo fa lasan'i Jesosy ny havany fa betsaka ny tsy zany kikika eo am-pandrina teny ratsy eo am-pandrina totondry daka kofokofoka eo am-pandrina zany aty tsy anaraka ny lahy zay ny lazainy eo ompa am'izay ny eo totondry afatitra hoana kadrainy lavy tsy manaiky alete wa voafatitra ny tongotro roa fatorina koa ny tanakoroa ela tena lasa ny ara olona miaramila tapitrisa misotona anahy velome betsaka ny hitanay am'izany so averina rehefa misangy Jesosy araka ny liturgie teo tsy misango mihitsy izy fa ny azy rehefa eny a de eny ary rehefa tsy de tsy rehefa naraka an'Andriamanitra de naraka an'Andriamanitra tsy hivavaka de aza mivavaka de hitanao ny mahasamy hafa azy mehoa daholo ny fananako rehetra mena azy lasa any amin'ny fijangajangana any amin'ny filalaovan'izao tontolo zao mba fantatro mo nisy misary tamin'izany 7 taona
very. Zay dia efa milaza aminao aho fa very tsika rehefa miala amin'Andriamanitra. Ampijaliany 17 taona. Fianarana tsy vita, ny asa tsy hita, zay miasa voaroka, zay manambady tsy miteraka, mijaly. Zany ny very. Manana an'izany toetra zany ianao na zany mahazo anao zany ianao mieritreretana. Efa tsy atsoa zay ny fanahy masina. Maheno amanko fa hoe zanako dada katekomena vo tamin'ny herintaona fotsiny nanao fienianana teto fahanompo an'Andriamanitra. Zao zay lasa niverin-dalana, nisotro toka, nijangajanga, teny ratsy ao an-trano ao. Ahita ianao ndana ro Jesosy reny, ndana manara-po, avelany any ianao avelany any, avelany any, avelany any. Mbola 17 taona ianao mijaly, zany ny tianao. 17 taona ao anatin'izay misary, tsy manan-kaniko hanina, zany ny tianao. Ka aza manao hoe za zao efa voatokana, za zao efa mpandray, za zao efa an' Jesosy, za tsy maintsy mahazo ny fiainana mandrakizay. Tandremo, hiveriny eto ambonin'ny tany ianao veriny eto ianao. Mpiangona eto amintsika mihitsy mpivady, miady be, fampitorany amin'ny tribonaly. Resy le rangahy gadra, vita ny 5 taona tany an-tranomaizina, nody izy. Le ramatony tsy atohan'ny antsy voalohany, dia ny tenany tsy atohan'ny antsy fanoroany. Na ray aman-dren'ireo ankizy ireo zay mpiangona ato amintsika, dada anarao mpiandry aingana, misy matotoa ny tranonay, nefa hatramin'izay tsy nisy. Inona ny ataony eo? Fampitoraka vilia ao an-dakozia amin'ny 12 alina. Alainy dodododolo na ny sary mariazy na ny sary ohatra potipotehany daholo. Le adin'izy mivady zay dia tsy tafiditra le an-danitra. Mpiandry ne zany, izy mivady mpiandry daholo, fa mifamono, tsy mifamela eloka, tsy tafiditra le an-danitra. Miady foana ao an-trano. Tsisy ninona azontsika atao adiny teto tany, ady foana eto. Tsisy tsona ny an-danitra fa eto. Fampitombokansy ny farany, fa mbola fampitombokansy na dia samy matoto ary. Tsisy raha vanina. Zany ny atao mosarena zanako. Zany ny atao mosarena. Tandremino ny verin-dalana. Fa rehefa tonga kosa ianao ka hiverina, miazakazaka ny amin'i Jesosy. Le rainy mba eritrereto zany 17 taona tsy niona. Ny alahelony, ny ranomasiny, izy nananjanaka very teto ndray mandeha, nataony ndray mandingany ty tanàna ty. So aty zanako so aty atrany ambany latabatra, ambany seza letraretra, fa bandikely zay izy. Tsita rina faharoa, tsita rina fahatelo, tsita rina fahaefatra, tsita.
adiny rozy ny tomany foana mitomany very aho hoe lasa voaka ny arabe ohatry ny olona dala nahita zaza ve nareo nitonatona misy zanako nitonatona tsy hita zay naleny osy ny olona tao lasany izy fa mitomany zany tsy mijery olona tsony mandeha manetsika ny zanany dia mbola misy hafanana ony ka mangoraka ny fo verena tsy niditranao iny mampitomany any rainao dia Jesosy zany ianao miverin-dalana io tsy miaraka aminy mampitomany azy zany verena zanako tandremo lalan-dratsy tandremo naman-dratsy fa mitady mitomany 17 taona mitomany foana mitady ny zanany Andriamanitra rehefa hita zay ny hafaleny dada 17 taona mitomany ny hafaleny dada zanany tonga dia nandohalika raha efa nanota taminao efa nanota tamin'ny lanitra sy ny tany aza atao hoe zanako tsony ay zaty ny tomany ny fiverenanao ny tadiaviny fiverenanao ny fitadiaviny zay ihany ny lakile ny fiainana dia mitrotro anao izy trotro adininy daholo fahotanao rehetra rehefa miverina tadidio say rehefa miverina amin'Andriamanitra adinony amin'izay ny fahotanao fa raha mandao ahy anareo Jesosy za koa andao anareo tadidio zany tsy maintsy mametrapetraka an'izany amin'ny sainareo ao mba ho fantatrareo fa zava-dehibe ny fenianana zay ataonareo eo tazony mafy zany rehetrarehetra zany dia voavonjy ianao dia jereo anao ane ny teny Jeremia mpaminany ao amin'ny toko 7 Jeremia toko 7 raha isika ny andininy 7 anaran'i Jesosy hay angalatra amon'olona hijangajanga va ianareo enitsy toa sy andory didikazy manitra ho an'ny bala zany hoe verina nompisampy sady anaraka Andriamanitra hafa izay tsy fantatrareo nefa mbola miseho eto anatrehako ihany amin'ity trano zay efa nitsona ny anarako ity ianareo ka manao hoe efa voavonjy zay io ny andininy 5:10 isoriko io hiala eto anatrehako ianareo tonga dia voafafa samy mieritreritra samy mibebaka samy mifenianana fa ny tompony milaza hoe zay maharitra hatramin'ny farany vonjena tsy maharitra fa miverin-dalana very ira fa 17 sy efa-jato nandao anao ela ataovy zava-dehibe mihitsy anefa ela nandao anao ela raiko ody zao zay zava-dehibe mihitsy ataovy anatin'ny fonareo ody tsy mifatsy ny mody tsy ny verin-dalana fa ny mody
maniry ankinao atratranao tany atratrany kosoa zao atratrany Jesosy hoe na ody tena ody maniry ambanana fiadanam-po amin'izay mba tsy verina matotoy ety ambonin'ny tany maniry hivesatra ny zioganao ody a dana manompo an'Andriamanitra mivesatra ny zioga raha hitambisarany notana tao a Jesosy ody tena mahatoky fa ho raisinao mahatoky fa raisinao ary tsy mendrika no zanakao a ataovy isan'ny mpanomponao endry fa tazoko amin'izay ny sandronao Jesosy mitsotra mba hisakambinao afa tsy hanary tsy hanositosika ody a tsangantsika rehetra manosany iray zany
tovisan'ny mpanompo e odia miaotsy ny anaranao zay androany ianao mpamonjy teny aminay mandraka ariva azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanamasina aminareo te hijory vavolombeloko nomboka eto Jerosalema anerana ny Jote Samaria eny hatrany ny farany tany reo mpanombokelinao manolo tena ho anao Jesosy nandeha tany amin'izao tontolo izao fomba n'izao tontolo izao tona maro ampy izay verina izy androany mandadilady amin'izany hiry zany fefa nandao anao tahaka an'ilay zanak'Adala fa mino kosa tsinjonao lavitra izy nanatona dia efa nitenenina hoe iny ilay zanako very hitako ny raha izy ankehitriny raisa izy androany Jesosy tehiriza izy androany Jesosy atao feno ny fanahinao izy androany hanana ny fifalianao aminao mametraka n'ireo rehetrarehetra eo am-pelantananao zay ny fananao masina no hitaridalana ka masina nay sambo tanteraka iaro anay anomboka eto eo an-tratranao Jesosy eo amin'ny tananao ilay nitenenana hoe tsisy arombaka intsony eo amin'ny tanako misaotra Jesosy ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra amen. Tsangana ianareo petraka isika rehetra. Ny fiarakodia numéro 8870 TBA 44 mba esorina kely ny famibahana tompoko. Rabe Milolo Andriantso Nantianaina. Zao anaka ny tenin'ny Tompo nampitondrain'ny apôstôly amin'ny fozy no inona ary amin'ny
vava no anekena. Izay miloka ao anatin'ny fonao sy mivoaka ny vavanao androany, izay no hanamarinana anao, izay no hanamelohana anao koa. Anaova fanekena amin'ny tompo ianao androany, fa izy efa niteny hoe za efa tianao hatramin'ny farany. Atsangano ary ny tananao ankavanana, ataovy mifanekenao amin'i Jesosy. Raha eo anatanteraka ny asanao amin'ny fotoana rehetra izay anirahanao anahy. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanterahanao sy halafirarinao zany fanekena nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabe milolo atsary velo feizoro. Raha eo iteo vonan'olo tena ho anao. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary sy hatanteraka izany fanekena nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Zulfikar Aziz Askarali. Tompo, tia hanombanao mandrapitapitra ny fofoniako. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary zany fanekena nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mizara Yensu Sarbidy Jesi. Jesosy atolotro anao ny tenako ary roa anao sy anohy ny asanao. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fikasanao sy ny voady nataonao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mizara Yensu Fiderana Israel. Jesosy ity aho no sitrapo. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady nataonao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria tsy ferana velo obonirina manjara no mentso. Tena tiako ianao Jesosy ary hatramin'ny farany etsikasy ianao. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fikasanao sy ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria natoandro ny aina mamiratra fahendrena ny avo. Raha eo an'olo tena anao ary anao ny asa rehetra sy hanirahanao anahy. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotiny rainy Irina. Jesosy any aminao ianao ny andohako ary ianao kosa ny hafarako. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary zany voady nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravaltera Luka Mamniena Fiderana. Vonina Jesosy hanaradianao sy hanompanao mandrakizay. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary zany voady sy fanekena nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razana Maefa Tina Fitahiantso. Jesosy izao manaradianao. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady izay nataonao androany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotiny razaka ny Rintso Sarbidy. Tia Jesosy vonina Jesosy nanompanao mandrapatapitra ny fofonaiko. Amen. Doalika ianao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary zany fikasanao sy ny voady nataonao zany.
Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotonirina sarobidy ny aina Hortensia. Jesosy atolotra anao ny tenako, raisy fa vokatry ny foko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirariny voadinao rehetra sy ny fikasanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ratsaonarivo Jamina Misaela. Jesosy ny lalan'ny fahamarinanao no safidiako, dia apetrako ampelatananao Jesosy ny fiainako rehetrarehetra, vonina nompanao, satria Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirarinao zany voady masina zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanomezan-tsoa Tina Miraniaina. Ity aho Jesosy ho anao mandrakizay. Ndoalika anao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary zany voady masina nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mizara Elinirina Entso Sonia. Jesosy irao aho ary vonika anao ny asanao. Amen. Ndoalika anao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary zany voady masina nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravelina Nahary Vatso Arena Sarobidy. Jesosy ity aho irao aho. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary zany voady masina nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravelson Yarintso Luka. Ity an'olon-tena ho anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary zany voady masina nataonao zany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razafy salama Tsito ny aina Rayana. Tombo, ity aho manolo-tena ho anao. Amen. Ndoalika anao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary ny voadinao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razafy Tseno Taina Andrianina. Jesosy ity aho raisy fa vonina n'olo tena ho anao. Amen. Ndoalika anao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, taratarananao, halafirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mizara Entso Fifaliana Mikael. Jesosy ity aho vonina anao ny asanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ravelson Yarintso Lionel. Ity aho Jesosy hanolotra ny tenako anao ka hanatanteraka kafaliana ny asanao sy ny vakao rehetra. Amen. Ndoalika anao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny halafirary ny fiainanao rehetra sy ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mialotsoa Andry ny aina. Ity aho ray anao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, halafirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Njato Soloaina Taina. Ity aho Jesosy hanolo-tenanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao amin'izay rehetra ataonao, halafirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Fanomezan-tsoa Andoniana Sarobidy.
Ianao Jesosy no tompo sy mpanjakan'ny fiainako mandrakizay. Amen. Toarikanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omba anao halavrariny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ny firana fanampiny faharoa andininy voalohany sy faharoa ataon'ireo ny idirana namatsika amin'ny gropy faharoa. Manolo tena ho anao fanandreny feo sy ny antsonao. Za zay tena mania raiso a Jesosy tompo. Jehovah tompo, za rehefa tianao dia tianao hatramin'ny farany. Ary hatramin'ny tian'io ity hono tompo, tsy misy aharombaka anao amin'ny tanako. Ataovy aron'ny vavakao. Saotra Jesosy, enao mifeo ny mpanomponao tsirairay avy, mandoalika miankoka eto anatrihanao izy, fa vita ny azan'ny fiainany. Enao kosa ny tantana ny lalany manomboka eto, handeha ho alinao ny aneonao Jesosy, handravina ny mikototaona rehetra, ampodiny fahoriny ho fifaliana manomboka eto. Misaotra Jesosy, fanamasin'Andriamanitra ny ombanao amin'ny fiainanao rehetra lavrariny dianao. Amen. Tsangany ianareo. Rakotomirina ry antsoa fidianana. Inty aho Jesosy, voninan'olo tenanao ary voninanao dia sitrako rehetra. Amen. Valikenao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavrariny voady rehetra izay nataonao androany. Amen. Marita. Lovan'irina Radolalaina Mikael. Efa mifidy ahy ianao Jesosy, ka raisoanao aho satria ny eo akaikinao mahatsara.
Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha nay maniry zo ny jiva. Ampy izay Jesosy, vonona no misy mpitafika eo. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny voatabatra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Robinson anatin'ny rina mirindra. Ampy izay Jesosy ny fiainana taloha, ity ao anomponao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny halavirary ny dianao, arombanao amin'izay rehetra ataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Satatry ny hena fanomezan-tsoa. Ity a Jesosy, vonona nompanao hatramin'ny farany soa tsara io. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianjafy Amby. Jesosy io, ianao ny fahazavako sy fiarovana. Tarikanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotiny rina liantsoa ranto. Ity sy anomponao Jesosy mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianjafy Iary. Anomponao Jesosy ary mandrakizay ny antsika. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Hanitry ny ala Marie Hortense. Tany mafia Jesosy afa-tsy tsy matananao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny momba sy tantananao amin'ny androm-piainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoary malala Jennifer Cornélie Mity fitiavana. Intsy ao Jesosy, vonona nompanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao rehetra hatramin'ny farany. Andriamanoisoa Arnala Vanela. Jesosy io, ity anao sy anompanao amin'ny fiainana izay omenao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny mombanao hitantananao amin'izay rehetra alehanao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoary ny aina fenosoa fifaliana. Ity ao Jesosy, vonona nompanao mandrakizay, aina ny fetrany antsika. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary izany voady masina nataonao izany. Amen. Marita hatramin'ny Andria mihaja manda nomban'ny avo. Jesosy io, ity sy anompanao. Amen. Hatramin'ny farany. Tahina nomenjanary Saintia. Nambinso Valisa. Manolo-tenao anao Jesosy, ary natanteraka ny vady rehetra izay efa nataoko taminao. Misaotra Jesosy io. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randria mahefasoa Antsaniana fifaliana. Jesosy io, efa mpanomponao ary mbola nompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rary ny rina Nansia. Jesosy io, tia manolo tenanao ary voninanao ny asanao. Amen.
fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hitantananao alavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Andriampanarivo Jean-Marc Alcaraz. Jesosy eo itia vonina ny olo-tena ho anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omba sy hitantananao alavirary ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Robinson Latonirina finaritra. Jesosy eo tia vonina anao ny asanao sy izay sitraka ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao alavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriambololotsoa aina fitahina. Iteo Jesosy irao anao ny asanao ao. Iteo Jesosy irao anao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hitantananao alavirary ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasomanana Riantso Antony. Voninao ray anaradianao manjakarivo. Amen. Valikanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao alavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasomanana Lafatra Tedy Manuel. Tompo resy ty zanako fa n'olo tena ho anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hitantananao alavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Idiran'ireo ao amin'ny groupe fahatelo dia ny hira amin'ny boky fiderana fa voninao tompo hiaraka aminao. Zao no fikasako zairini fo umpanumpunauri tumpu mananzu rani etu matsi etimuralu fani dinidau marupakatu raisu au tumpuo amalulutina ufizina zilitenayani umitwana fani fufanai raisu manzakai. O Jesosy tompo indro efa mitsangana eo ambaravarany fonao a raha mpandroso ahy ianao dia hiditra ho aminao akahary hisakafo aminao. Ataovy mivavaka.
Enao zany tonom-bavaka zany Jesosy. Androany ianao manangana olona vaovao, manaisitra ny fiainany taloha dia manositra azy hanana fifaliana. Ataovy tanteraka ho amin'izay rehetra mba ireniny fony, mba hanana ny fiadanana miaraka aminao Tompo. Misaotra Jesosy. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao amin'izay rehetra ataonao, hatramin'ny anio ka omatak'izay. Amen. Tsangana ireo. Raha ary vololitiana fanjaniana Sidonia. Tsy sasaraka eo fitiavana Kristy, nerin'Andriamanitra ny akina ka tanterak'izany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirany zany voto masina ataonao izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha hery manantsoa androniaina Erzo Jean-Éric. Jesosy eo, ity ilay zandrinao fa vonina manompo anao sy anao ny asanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirany zany voto masina ataonao izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mbola finirina Jean-Baptiste. Jesosy eo, efa menao fitokina ka ty anandratra amin'ny voninahitra aho. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafindrakoto Daniel. Iteo Jesosy voninanao niraka ao ka irao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafindrazaka sitraka ny aina Angelo. Jesosy eo, ity ny tenako atolotro anao manjakizay tory. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andria manampy Odilon. Jesosy eo, ity aho, irao aho fa voninkanao ny asanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny mombanao halavirary ny fiainanao sy ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha tsy mba harinandrasana Lara Fabienne. Jesosy eo, aningana voazako ny fanompoko anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Razanabary Bakoly. Jesosy eo, tonga ilay andro androany izay anolorako tena anao izany tederako ny anaranao sy ny voninahitra ao. Saotra Jesosy eo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Hery malala Emérancienne. Jesosy eo, vonina nompanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rambahoaka soa manatany Sabiny. Jesosy eo, atolotra anao ny fiainako rehetra. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ramary Sandy Ando Fitahina. Jesosy eo, ity sy hanompo anao mandrakizay aho, ary mandrakizay koa ny atsika sy anao. Fanamasin'Andriamanitra ny halavirary izay rehetra voady nataonao androany ka ombanao amin'ny androm-piainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha antahary manana no lalaina fanomezan-tsoa. Ity hanompo anao Jesosy hatramin'ny farany. Amen.
Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao androany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafy Arsoa Mianatra Olivia. Jesosy eo, tia ny tenako atolotra anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao handavirary ny fiainanao hatramin'izao ka mandrakizay. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanantenaina Anitra Faneva Nadia. Jesosy eo, ampy izay ity aho vonina hanompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao hatramin'izao ka mandrakizay. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanirina Veronika. Jesosy eo, tia ny mpanomponao, mbola hanompanao aho mandrapatapitra ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoary Malala Ernestine. Jesosy eo, tia fanolotenanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hanazava ny fiainanao ka hitaratalana anao hatramin'izao ka mandrakizay. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Norsoa Saoly Armanana. Jehovah no mpiandratsy any an-java-mahory, hanompo azy hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra nataonao. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabe Zanahary Iamisoa Aina Fisarika. Jesosy eo, ity eo. Jesosy eo, ity eo, vonina naratianao hatramin'ny farany ary tsy very-dalana intsony. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianarsoa Andritiana Saintia. Ity aho Jesosy apetraka amin'ny mpilatananao fiainako mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Samuel Soa Lanja Tsitoaina. Jesosy eo, vonina ity anao, voko manontolo aho. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondratafika Tolotry ny Avo Valosoa Mikael. Ity aho manolo tena sy ity anao mandrapatapitra amin'ny fofonaiko. Amen. Hoanikanao. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabe Arsoa Brian. Raha eo ity eo manolo tena ho anao ary hanalavitra ireo fahotana rehetrarehetra. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razafy Mandimby Andry Miaina. Jesosy eo, ity mpanomponao, raisa aho iraka. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omba sy tantananao handavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razafy Ivan. Jesosy eo, ity eo, vonanompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao sy tantananao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Miditra amin'ny groupe fahefatritsika izao, iza no hanompo any Jesosy soa. 7 sy 300 filana FFPM andiny ny voalohany sy ny fahatelo.
indro avoziko ny zavatra rehetra ataoviny vavaka reo. Ireo le zanakao Jesosy, le itenenana hoe tsy ataoko hoe mpanompo fa ataoko hoe sakaiza. Manolotra ny tena ny anompo anao, ampy izay nandehanany tamin'ny fiainan'izao tontolo izao. Hainao anavao azy, ampianatra azy ny lalaka lehany, hitsinjanao amin'ny masony, ary aneo voninahitra aminao izy. Taio ny fianarana izay ataony, mba ho tafita amin'izay mba hisasarana izy Tompo. Jerena sa mandraraha, ary anehoanao ny voninahitra ao. Mankasitraka Tompo. Fanamasin'Andriamanitra ny andrakofany anareo, hitahanareo any izy ka omba anareo, satria hoy ny Tompo hoe aza matahotra fa mimpanompo efa nofidiko, tsy mba ho ariako. Amen. Mitsangana ianareo. Ratsoanarsan Andriana Valina Kevin. Ity aho Jesosy anompanao mandrakizay ary hitoro ny filazantsaranao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao, anatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mahireza ny Tompo. Asombola Setraniana Totosoa. Jesosy aho, ianao rery ihany ny akeko Tompo sy mpamonjy, ka ity aho vonona nompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny hanampy anao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary manana Rado ny aina Romeo. Jesosy aho, inty aho, irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao, atanteranao izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafiny manana fihentiana tsy lavo. Ity aho Jesosy ho anao ary anao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatrany, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriana Soa Ami Fiderana Rakotovao. Jesosy eo, indry izao, anaraka anao sy anao ny asanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Notahian-Janahary Kantonirina Rovasoa.
Jesosy ity ava voninahina aradianao mandrakizay tory ary anao ny asa famponanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriamalala Lainguily ary manana Patricia. Raha eo tanao fa tsy mahatananao amin'ny asa fanomponanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafy ary manana Nandrianina. Jesosy tia manolo tena ho anao, raisy Jesosy fa vonina nompanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakoto ary manana Eva ny aina Tifania. Raha eo ity ao manolo tena ho anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany anao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Soloiry Mitiantso Victoria. Ity ao Jesosy vonina nantanteraka ny sitraponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasoarivony Juliana. Anandrasanao ary Andriamanitra mpanjaka sy ankalaza ny anaranao mandrakizay tory. Ankalazanao isan'andro aho sy hiderana ny anaranao mandrakizay tory. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny andrakofany ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ertina Kolona ny aina Marie Fabrice. Jesosy ity ava vonina nompanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasainirina Fitahiana Tanjona. Jesosy eo. Jesosy eo. Jesosy eo anompanao mandrakizay. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Tsangana Marita hatramin'ny farany. Rakoto ary lala Diamondra Fitahiana. Ka anino anavozako ny fanofokanao Jesosy eo. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriantsatovo no Menjanary Mioty Fity. Ny anao ny sitraponao Jesosy no tanjoko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasanatra Tsimba nomena. Ity aho irao fa voninanao nasanao sy hanompanao mpandrapiara-pofonaiko Jesosy eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Tsangana mahiresa. Randriamalala Oly ary manana Liantso. Tompo, tamy aho fa resy lahatra no famonjena vitanao. Ny fanamasin'Andriamanitra ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasafindrazaka Maminirina Estela. Amin'izay ny ditra sy ny ondram-piainana ka ity ao Jesosy irava ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany.
raha soa malala rojo tiana koloina. Jesosy ity an'olo tenanao ary manompanao mandrakizay sotra Jesosy. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany fatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rasolony aina mampionina. Jesosy io, ity Jesosy zanakao ireo Jesosy io. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany fatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriantsoa Nambinina Sandy Junior. Jesosy ekeko ny tianao sy hanompo anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany fatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha maro santolotra fanantenana. Ity ao Jesosy vonina nanolo tena ho anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany fatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabenandrasana Eli mampionina. Fa izao dia akaiky n'Andriamanitra no mahasara ka tsy saraka aminy aho manapatapitra ny fofonaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany fatomasina izany. Amen. Rita hatramin'ny farany. Raha zafinantenaina Harinaivo mendrika Luciano. Jesosy io, ity ao anompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany fatomasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ry raiky feno antra ity ny zanakao, ny foko dia mahantra raha lavitra anao. Groupe fahadimy ira FFPM 444. Jesosy aminareo hanosy diloilo mpifalinao anao aho mihoatra noho ny namanao. Ataovy mivavaka reo. Reo le tia ny fanahinao, le nitenenanao raha mba hitanao re izay malalako izay lazao aminy fa marari-pitia. Makasitraka anao Jesosy, fotoana ny loran'ny tenany hanompo anao ampy izay ny andro lasa fankehitriny hanavao azy mandrakariva ianao. Jereo izay rehetra mba hisasarany ta io dia ambino dia mba tanterao ny teninao Jesosy hoe na dia izay tsy nangatany ary omenao azy izany. Fanahy masin'Andriamanitra ny hoarotsany aminao sy ny ankonanao. Hoy Jesosy, tsy fanahy osa no menanao fa fanahy mahery. Ko mandehana amin'izao herinao izao fa ny tompombanao. Sotra ray eo. Amen. Sangana ianareo.
Rakotondrasoa Herinambinina Manoa. Jesosy eo, ity ilay madita-kelinao, anaraka anao, ary ty ala aminao aho mandapatapera amin'ny fofonaiko. Jesosy, amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao aho, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Randria amin'ny Tantsoa Jean Donat. Jesosy ity Jesosy irao tamin'ny fa tsy matanana. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao aho, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Rakoto Andria Fenoasina Aina. Ity Jesosy vonona n'olo tenanao, tany mafy fa tsy matananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Hery fandresena fanomezan-tsoa fitahiana. Tia Jesosy hanompanao sy hanaradianao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao. Amen. Mahireza. Andriambolony Irina Mandimby Herinomena. Ity Jesosy vonona ny hanaradianao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny mombanao, ahafahanao manatanteraka izany asa masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Randriamanantena soa Kristela. Ity Jesosy an'olo tenanao, vonona anaiky sy hanatanteraka amin'ny bekinao, araka ny teninao nomenao anay manao hoe atao magaga amin'ny famindraponao, ry mpamonjy amin'ny tananao ankavanana miaraka aminao, izay olona miaraka aminao, mba tsy ho von'ny fahavalo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao aho, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Iary malala fanomezana Carmela. Jesosy ity aho hanompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Totry ny Irina Rotsiarivony. Jesosy oka hiasa mahery ato amiko ny teninao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Ravelo Manantsoa nomena fiobiana. Jesosy ity aho vonona nanompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Rakoto Arisoa nomenjanahary Rindra ny Irina. Tompo, ity aho manolo teny hanaradianao. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Nomenjanahary Faniry ny aina Natasha. Hanompanao mandrakizay Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Ramarokoto Arvelo Ontina Fleury. Indra tolotro ny tenako Jesosy fa voninahino sy hanao ny asanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Marita, hatramin'ny farany. Feno fiderana. Jesosy ianao efa mifidy anahy, mandolo tena ho anao aho, tany mafy afa voninanao ny asanao. Amen.
Ahafahanao masin'Andriamanitra ny omeny ianao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Feno malala ny aina Daniela. Jesosy io, tia zanakao nanolo tena ho anao, misaotra Jesosy io. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny omeny ianao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamasiaja Hariranja fitahina. Jesosy io intia aho ka tananao mandrakizay. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rarisoanirina Onja Navalina. Jesosy io tsy alo aminao mandrakizay. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamanoisoa Nantenaina. Intia aho Jesosy, fitaovana eo am-pelantananao, ampiasao arak'izay sitraky ny fonao. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha miary manana haingotrina. Jesosy io, idio aho, irao aho fa vonanao sitrako mandrakizay. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tilahy Zandry Valentina Maya. Intia Jesosy, voninandry anao sy tianao foko rehetra. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrianay vomanana Tokina Sandratra. Raha io tia vonan'olo tena manao ary anjakao, sotra raha io. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha tonga soa hery lalaina fanomezana. Tiako aminao Jesosy. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mba hokarinala fanomezana voary. Vonanompanao sy hiaraka aminao mandrapatoka Jesosy. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianarsoa Daniel. Tia Jesosy manolo tena ho anao. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny omeny ianao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianjafisan hery manjaka Luc. Jesosy io, itiny tenako atolotra anao. Amen. Ahafahanao masin'Andriamanitra ny harotsany aminao, ahafahanao manatanteraka samy fatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Dia misaotra an'Andriamanitra sy jariavana, vita zay ny tapany voalohany, teka ho an'ny tompontsika fa fitiavana. Zany ny fitiavan'ny tompo antsika. Tia antsika foana izy tandremo mba hidio anatin'ny fonao ny fitiavany ianao. Anao fanaty sika zao fanatitra tiany ny tompo dia tsotra ihany ny fonao ny fitiavanao ny herinao rehetra. Tompo izay manome am-pifaliana no ankasitrahana indrindra.
Africa.
Eny tompoko fitiavana dolo zany, fitiavana ataon'Andriamanitra atsika zany. Tady mandrakariva fa manotomboka se mihitsy Andriamanitra hoe fitiavana mandrakizay ny fitiavako anao. Manaiky izany ianao a vovonjy, tsy manaiky izany ianao a tandreny mieritreretra. Tsangantsika hidera azy, hisotra azy a, hanofanatitra ho azy. Oh,
izany fanatitra foinay ho anao Andriamanitra. Lehibe loatra ny fitiavanao ary tsy takatry ny saina, zany hoe mpanota, manota isan'andro isan'andro, nefa dia tianao foana. Saotra Jesosy, tena mampihetsi-po anao izany, ka dia nanolotra izao fanatitra izao zay fanatitra fankasitrahana ho anao amin'izany fitiavanao zany. Jesosy, na kely iny na be iny, foinay ho anao, ankasitrao, mba mivavaka ho anao zay, mba mamindra fo ho an'ity tanindrazanay ty anao, ary ho arovy amin'ny herinao rehetrarehetra mba tsy hisy hanimba azy. Saotra Jesosy, voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Basta, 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 tompony maro, petraka isika. Firanako. Eto koa dia irosa Baiboly sy firana. Irosa eo amin'ny fizarana faharoatsika dia ny gropy 5 farany. Aza adinonareo rakizy izao teny zao, averiko tsara. Aza adinonareo izao tenin'Andriamanitra izao. Hoy izy ny Isaia 48. Isaia 48. Isaia 48, ny andininy 5:10. Naran'i Jesosy, izaho dia izaho ihany no miteny, sady ny antso azy, dia hitondra azy aho ka ho ambinina ny lalany. Avereny hoe, izaho dia izaho ihany no miteny, sady miantso azy, nitondra azy aho ka ambinina ny lalany. Avereny farany hoe, izaho dia izaho ihany no miteny, sady miantso azy, nitondra azy aho ka ho ambinina ny lalany. Zany kadô meny tompo anareo, izy no niantso anareo, izy foana no niteny taminareo, misaotra azy. Raha manaiky an'izany ianareo hoe tia amin'izay Jesosy ho ambina amin'izay hony ianareo amin'izay ataonareo rehetra. Ataontsika aranira hoe hiverina aminao azy ao. Tu
avela atolory amin'izay ny fonareo ary. Jesosy, izany mivetsivetsy mifanolokelinao, manolotra ny tena ny androany, hanompo anao amin'ny folo manontolo. Teo marina ny tenao hiazakazaka izy fa tsy ho reraka, elatra ny akarany tahaka amin'ny voromahery. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianareo. Hoy Jesosy, tahaka ny nombako ao Mosesy mpanompoko no ombako anareo indray. Amen. Sangana ianareo. Raha tiana ary manana anjara soa safidy mihaja. Jesosy eo itia irawa. Fanamasin'Andriamanitra ao ataterahanao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha tiana ahary manana anjara soa safidy. Sady ato amin'ity. Famaky. Safidy mihaja. Indri ny ilaina valosoa alanina. Ity aho Jesosy fa efa anao ary hanompanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny andrakofany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha toarany zara tafita ny irina. Eto anaty any mpiangonana sy ny fivavahana no mivavahako eto. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolondray be toky. Jesosy eo ity aho hirao aho. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolondray be tolotra mandresy. Jesosy io ity eo ho anaradianao hatramin'ny farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha kotoary manana fanampin-janahary fifaliana. Jesosy ity anao ny sitraponao sy hanompanao am-pifaliana sy am-pitiavana ary ampahazotoana mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha soary manana ny menjanahary fitahiana. Ianao Jesosy mitaridalana amin'ny fiainako. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha safy malala sy edera Kristina. Tehirizo anao mandrakizay a Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriana antenaina miaro soa voary. Jesosy io inty aho hirao aho fa vonanao ny asanao sy hanomponao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha soa mianta tsy ho rivy ty. Aminao Jesosy ny ankinako sy
Aminao Jesosy no iankinako ary aminao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo ambany ianao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Valo finaritra sandaniana valombavaka. Jesosy ao inty ao vonina ny anaradianao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo ambany ianao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamampianina hiaja hiaingo finoana. Jesosy eo tanao fady sy mahatananao, atsangako ny tanako ho fanekeko tao anatrihanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamianta Sarika Valérie. Idiranao foko rehetra ao, Andriamanitra Tompo, anome voninahitry ny anaranao mandrakizay ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo ambany ianao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Anjara ny aina tsanta fiderana. Jesosy eo ity ao manolo tenanao ka hanompanao mandra-pialam-pofonayko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rajaoary malala veroantra ny laina. Jesosy eo ninonina mitranga dia hatramin'ny farany antsika. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Faniry sitraky ny aina fialan-tsoa. Jesosy ampizay. Ampizay Jesosy niditra sy adalana rehetrarehetra manomboka androany a Jesosy dia anao hatramin'ny farany. Ena fetra Jesosy a. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Fiainjanahary Arena Fiankinana Larisa. Jesosy eo anompanao mandrakizay a, dia tanao Jesosy mba ho anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha tianahary manana anjara soa saotra ny avo. Tia Jesosy vonina nompanao hatramin'ny farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo ambany ianao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotomandimby Noemi Kenza. Jesosy eo ny tenako dia ho anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoary manana fanampianjanahary sarobidy. Jesosy eo ity ao manolo tenao anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Kantonjanahary Cédric Mikael. Tanao Tompo fa tsy mahatananao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ny rantoarin-tsara avotra ny rino. Eto anatrianao Jesosy na dia hanompanao mandrapitapitry ny aiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriafaranarivo Mathieu. Jesosy eo inty ao, Jesosy eo inty ao irao ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao, ahafahana manatanteraka sy ny fahatomasina izany. Amen. Mareta
hatramin'ny farany. Randriafaranarivo Natanael. Raha eo idia manolo tena ho anao ka ampianaro ankatoa ny didinao sy ny fitsipikao. Amen. Androarika ianao. Fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao, ahafana manatanteraka samy vadiny masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Hira fa 420 sy 750 ny voalohany sy ny faharoa. Hoy Jehovah tompony maro aminareo, aza matahotra fa indro amomba anareo ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Efa niatso ny anaranao aho, ianao. Za no niteraka anao androany, ka ny zanako sy ny asan'ny tanako avelao adidiko ihany. Atolory azy ary ny tenanareo. Zany ny vetsovetsom-pony reto mpanomponao reto Jesosy. Manolotra ny teninao anao ao anatin'izao fahatanorano izao. Ary zao indrindra ny tenitiavanao azy, nanokana ny androm-piainany rehetra hanompo anao. Ka dia terizo ireo, arovy amin'ny fakapanahy maro samihafa amin'izao fahatanorano izao. Taio ny asany ho an'izay miasa, taio ny fianarana ho an'izay mianatra, taio ny tokantrano misy azy ireo tsiraray avy. Sotra Jesosy, fanamasinao Andriamanitra ny omba azy reto tsiraray avy, hoeriny tanjany, mbola entiny manompo anao amin'ny androm-piainany rehetra. Sotra Jesosy, amen. Mitsanganareo. Ramiliarson Rina Finoana. Ity Jesosy fahafonana nasana. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao hataterano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rafaly Armanana fitahina Fasia. Ity Jesosy fahafonana indray anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao hataterano izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoniana Jean-Éric.
raha eo vonona hiala amin'ny zavatra rehetra tsy nety nataoko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamanana ambinitsoa fandresen'ny avo. Jesosy eo ity ao irao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianarimanana rajo ny aina. Jesosy eo ity ao irao. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriambololona sonoro tendry ny aina. Iteranao foko rehetra ao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafiarimanana malala ny aina liantsoa. Jesosy eo inty ao anao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha velona antenaina fenitiana no elina. Ity ao Jesosy eo anao ny asanao. Saotra Jesosy eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Faniry ny aina tantamo Florence. Jehovah no mpiandra tsy harany zava-mahory ao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotoarinivo miontsoa fiobina ana ia. Efa vita tomboka vatsy teo anatrehanao ray ka voninao anaradianao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha arimanana onja tahirisoa. Jesosy eo ity ao irao ao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamasinarivo oly Arsène narindra Jessica. Jesosy androany dia manaiky anao toko sy mpamono ary tanterao ny teninao Jesosy fa Andriamanitra miara-mandeha miaraka amiko ary tsy mafoy na mahasaraka. Saotra Jesosy eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoary malala tiavina. Jesosy ny a dia endoko amponanao ny fiainako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mananjanahary Saloy Sarobidy. Atao-poko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianasoa nomena. Tompo ity ao vonina nompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Nomenjanahary mamiasina faniriana inekena. Aperako ny foko ankato ny didinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamizaka miontsoa Angela. Jesosy eo raiso fahatom-panomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Velo ary manana onitiana. Eto anatrehanao Jesosy.
Milazako fa ity sy hanompanao ary anao ny asa sy hanirahanao anahy. Misaotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianary vonjy tojo nandinaina safidy. Tia Jesosy hanompanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Jaonisy tateliny aina Davidy. Ity Jesosy vonina ny anaradianao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha Elimandra Tsitoaina. Ity Jesosy vonina noho ny fiarah-miasa aminao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamtia Iasina Navalona. Jesosy ity aho irao aho fa vonina nompanao mankahatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Dona Indry Ambintso ny Tiko. Mino sy manaiky aho fa Jesosy tompo no mpamonjy ahy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany fanekena masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razanamino Jona Manase. Andriamanitro, eto anatrihanao sy ny fiangonana no anekeko fianao rery ihany no tompo sy mpamonjy ahy. Ezaka aho ny amaky ary iain'ireo izay voalazan'ny soratra masina araka izay vitako. Ny herinao irery ihany Jesosy no ekinako mba ahafahako manateraka izany rehetra izany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ny hera 2,700 ny andininy voalohany sy ny faharoa ary ny andininy fahadimy. Raiso aho tompo. Tsy anareo no nifidy hafa zany no nifidy anareo ka namendry anareo mba handeha ary tany vokatrareo mba homeny indray anareo izay angatanareo amin'ny anarako na inona ary tolory azy aza ny tenanareo mba hatanteraka izay rehetra fanariana ao anatinareo. Manolo tenao anao reto mpanomponao reto Jesosy fa manomboka androany araka izany tohikiram-panahy fa na ny tongotry na ny tanany eny ny fanahiny dia natolony ho anao. Andray an'izany ampitiavana ianao satria efa tia azy taloha ianao
ka dia raiso izany fanoloran-tenan'izany. Tahiny tokantranony, tahiny asa aman-drarahany, tahiny fidiram-bolany, tahiny fahasalamany, indrindra ny asa fanompoana izay ataon'i Jesosy fefa nanolotra ny tenany ho anao ireo. Fanamasinao Andriamanitra hirotsaka ao anatin'izy ireo tsiraray avy, hoerin'izy ireo sy tanjaka izy ireo, hoentiny manompo anao amin'ny androm-piainany rehetra. Misaotra Jesosy. Amen. Tsanganareo. Raha fanomezan-tsoa avotra fanantenana. Dia Jesosy fa vonoka nomponao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ravonjy asombola fanantenana ny Jina Elia. Jesosy inty aho irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany fanekena sy voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamanana avotsinena Jean Elie. Ity aho vavonina no ny asanao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tojo ny aina fanomezan-tsoa Fidelisy. Tio Jesosy irao vonina no eraka ao. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamaefa nasaratry ny avo ny mia. Jesosy ity aho irao fa vonina nompo sy anaradianao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ralsan Nirina Sarbidy. Ity aho Jesosy fa vonina no ny asanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Orim-batony aina miratra fanantenana. Ity aho Jesosy fa manolo tena no asanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ravolony menjanahary sitraky ny avo miranto. Voninao tompo hiaraka aminao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raharin-janahary volony aina Enitsoa. Jesosy dia nompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ranaivo malala lahatry ny aina Kristina. Jesosy hitako ny lala tsara ka izorako, azoko famonjena ka ho tanako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Mareta hatramin'ny farany. Raha tsy mba zafy miangoty fity. Jesosy ho disy hanompo anao mandrakizay ao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanirina miray Jeny. Terizo anao mandrakizay fanako sy ny fiainako Jesosy dia hamarina amin'ny teninao sy teny fikasanao fa hanompo anao mandra-piala ny fofinaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoa volonirina Sarbidy.
Jesosy eo inty aho irao aho amen. Fanamasina Andriamanitra ny omenanao izany voady masina izany amen. Areta hatramin'ny farany. Njatony aina feno fitahiana Daniela. Jesosy eo manomboka androany dia anaiky anao tompo sy mpamonjy ny fiainako ka ianao Jesosy ny asa-dalana amiko n'aiza n'aiza misy anahy dia misaotra reo amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianirina valombavaka. Inty aho Jesosy vonona anaradianao amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotondrajery tsiky mioranoro. Tompo inty aho irao aho amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoto Arsan safidy Willy Romain. Raisy isampanamponao Jesosy eo amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria miatra Nikaya Fiderana. Inty aho Jesosy ka anao ny irako sy anao ny asanao amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabe Arvelo Mioty. Raha eo inty aho irao aho amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotonirina Tafitaso Christian Fiderana. Dia Jesosy manolo tenao. Dia Jesosy manolo tenanao ny asanao mandrakizay amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. Rafaly Manantsoa Asinjanahary Ambintsoa. Inty aho Jesosy fa anompo anao ary ho anao mandrakizay amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao hatanteranao izany voady masina izany amen. Mareta hatramin'ny farany. 2:7 ny andininy voalohany sy ny andininy fahaefatra. O Jehovah tompony maro, aza matahotra
fa tsy andahoanao aho na afoy anao kory, fa fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, ary zany nampaharetako ny famindram-poko aminao, fa izaho rehefa tia dia tia ny ahatra amin'ny farany. Ataovy ary ny vavakareo, atolory azy ny tenanareo. Sotranao zay Jesosy, ny amin'izany teny mamy omenao an'reto zandrinao reto, izay manolotra ny tenany ho anao, mba hanjakano ny fosy fanahany izy ireo, ampianaro fa tsy mahay Jesosy, tolory saina sy fahendrena fa tsy ampy fahalalana Jesosy, arovy amin'ny fakapana maro samihafa fa tsy mahatohitra n'izany Jesosy, ary aza vela isy fanahy ratsy anelonjelona azy ireo, hitari-dalana azy ireo, hitondra azy ireo ho any amin'izay rehetrarehetra tsy araka ny sitraponao, fa ny tananao mahery, sandrinao masina hivimbana sy hitantana azy ireo, ka hiteny amin'izy ireo ianao hoe ity ny lalana ka izory. Sotra Jesosy, fanamasin'Andriamanitra ny ho aminareo tsiraray avy, hoerinareo sy tanjakareo, hoentinareo manompo azy amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana anareo. Raoly Velo Tolo-Janahary Eli. Anara-dianao mandrakizay a Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamahery soa nomen-Janahary tady sy ny tanjo ny aina. Ity ao Jesosy vonina ho anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rajaona Finaritra. Tubo ity aho fa vonina anao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafy Mahandry nomen-Janahary Tanteraka Fabrisy. Beza vidy izay Jesosy fa ity aho irao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamiadana Maminirina Miarantsoa. Jesosy, tanao hifikotra aminao hatramin'ny farany. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamifidy miantsa fiderana andraina. Tompo, vonao hanatanteraka ny sitraponao masina ary anao asany ampitiavana. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha antary-manana sambatra fanantenana. Ity Jesosy ny mpanomponao, vonina iray latabatra aminao. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mananirina Francia. Tiako niaraka aminao Jesosy, naiza naiza hitondranao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ny aina Randimby Asoa fitahiana. Jesosy, atolotra anao ny amin'ny rehetra, ity aho vonina ity sy hanompo anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao, hatanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolo miary Fania Rianala.
Jesosy eo anatanteraka ny asanao amin'izay rehetra miranao rehetra. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha maro sandratana finoana ny ekena. Eny Jesosy, tsy izaho intsony ny velona fa ianao velona ato amiko. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andeha mifidy tsiky andraina. Tompo, apetraka eo am-pelatananao ny fiainako manontolo ary vonanompo anao mandrakizay. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andeha tsy tohaina ary soa fitiavana. Jesosy eo manolo tena ho anao mandrakizay ary anompo anao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andeha manantena ranto malala. Ray eo itia manolo tena ho anao ary vonana ianao ny asanao mandra-patapitra amin'ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoton'indrina heritiana. Itia Jesosy ianao ny asanao dia raiso anao mandrakizay sotra ray eo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotomanga Lucio Jesy. Jesosy eo andrainao tompo sy mpamonjy ny fiainako ary hanatanteraka ny sitraponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianantenaina Olivier. Jesosy apezako filapila taminao ny fiainako ary tia vona no mpanao mandrakizay ary aoka ny sitraponina tovatsy ny sitrapoko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotomalala lanja lalaina. Itia Jesosy vonina ny ara-dalana aminao. Itia Jesosy vonina ny ara-dalana aminao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voaty masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ny groupe fahafolo farany hitsangantsika indraindray mandreny lehibe mira fa Jesosy mora fohy indrindra 5:700. Tsangana isika rehetra.
Soliavana ny olona rehetra dia mpamota daholo mamota foana parivony andro mandritra ny andro kely mampalahelo an'Andriamanitra ary mampatezitra azy fa fanafody tsara indrindra dia ny manolo tena arkadira teo hoe manolo tena ho anao anompo voafafa daholo ny fahotana rehetrarehetra aloka ampifaly anareo zany fomba an'Andriamanitra zany fa zany le teo fitiavana mandrakizay famirampony be lehibe atory azy raha fonareo rehetrarehetra hanomposany Andriamanitra tiana amin'izany. Mino a Jesosy fa mahafaly anao daholo ny fiazakazahany reto vahoaka reto ny zandrikelinao rehetrarehetra dia hiazakazaka anompo anao tsaroa ny fitiavana anao ary tsaroa ny fahainao mbola tsy natao azy mahatonga olavelona hatramin'izao a famindramponao a no tsy anan'izao vahoaka marobe zao ka mangataka aminao izy ankehitriny mba hamindra fo aminy amin'ny fianarany mba ho vita soamatsara amin'ny asany mba ho totosa soamatsara fahasalamana mba homenao azy be dehibe zany ampony anao hatramin'ny farany raisy ny fanamasin'Andriamanitra atateraka zany aminareo amen. Petraka isika rehetra Rasoamanana Sergio Marcel. Tompo, ity aho vonona manara-dianao. Jesosy alia lay tianao amindra fo aminao taridalana aminao amin'ny tsy takatra ny sainao rehetra fa namasin'Andriamanitra anatanteraka izany aminao. Amen. Retare hatramin'ny farany. Andrianantenaina Dina Androlalaina Judikael. Mbola vonina noho ny asanao a arak'izay vitako Tompo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra izay tianao ambombanao taridalana anao amin'izany rehetrarehetra zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ramiandrarivo fitahina ny aina malala. Indro Jesosy manolotra ny tenako fanatitra velona masina sitrako Andriamanitra ary tsy hanaraka mifanao izao tolo izao tsony fa iova amin'ny fanavaozana saina ahafahako mamantatra izay sitraponao aminy. Fanamasin'Andriamanitra ombanao omeny anao andrakotra ny sainao sy ny fanahinao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andry ny aina fitahina Lovasoa Ricardo. Raha eo voninao ny anompanao sy tianao foko manontolo sy amin'ny heriko rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriana Tolo-Janahary Heriniana Valosoa. Jesosy tia irao amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrea Trandratarinala Toavina ny aina no Menjanahary. Jesosy ity anao manjam-pialam-pofonay ka ny herinao Jesosy ny atateraka izany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra omeny anao atanteranao zany vady masina zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotarosoa tolotra ny avo Manase.
Manaiky izay lalany hitondranao ahy Tompo. Amen. Anamasin'Andriamanitra meny andao, tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Romi aiko fitiana tolotry ny avo. N'aiza n'aiza toerana misy ana vonina anompanao Jesosy. Fanamasin'Andriamanitra meny anao ane tanteranao izany lalana sy vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Rasolofo mandimby finoana tahina ary lala. Efa ty hatramin'izay ianao Jesosy ka nompanao manomboka izao. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Andriamirado fienitry ny avo sandy. Jesosy aho tsy hivadika anao mandra-pialam-pofonayko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Ravaky ny aina asina valina saintia. Satria efa mifidy ahy ianao ray, dia hitory ny fitiavanao mandra-pialam-pofonayko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vady masina izany. Amen. Dia mahareta no hatramin'ny farany. Rasana mahefa mitiany aina fandresena. Satria tia Jesosy dia sitrako ny anao tsara sy nompo andro mandrakariva. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rasafindray be Emmanuela fiobiana. Ity aho, irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Raha marony tsara feno fanantenana hery fidy. Tiako ianao Jesosy ary nomponao mpandrapatapitra amin'ny fofonayko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano fana izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Andria mialy Jaona faniry toky ny aina. Jesosy io, ianao ny tompo sy mpamonjy ny fiainako ary nompanao mandrapatapitra ny fofonayko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randrianaja Franky Romeo. Inty aho Jesosy fa hanatanteraka ny teninao hoe mandehana ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Herintsaka Rikera Raza. Vonina Jesosy naradianao dia tanao fa tsy matananao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra mbanao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randria mampianina sy lofiny aina tojo tahina. Jesosy aho, tia aho, vonina naraka anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Rakotomanana Alain Mario. Jesosy aho, vonina nomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Andro nirina tahina tsy fohina. Fa ankehitriny dia efa Kristy ny ato anatiko ary ny andro rehetra ianako dia atokako nampoko azy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Andriana Rovan'ny avo mamin'ny aina Luka. Ity aho, vonina nomponao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Raha maro sandratana Isaiasa Arbidy fitiavana. Jesosy aho, ity aho, vonina nomponao hatramin'ny farany. Fanamasin'Andriamanitra meny anao tanterano izany vady masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany.
dia misaotra an'Andriamanitra sika ry havana fa tsy disy raraka na iray raha teka ho azy tsika. Ny anaovako hoe tsisy raraka dia efa nisy ny fotoana nampisy raraka. Foka sigara rehetra izay nandainga teo anatreny na dabony teo nentina nody fa tsy nentina nokana azy Andriamanitra, na mipina paraky na dabony teo. Zay nataokanareo tsy misy raraka na ray ara. Zava-dehibe amin'Andriamanitra. Tehirizo tsara ara zany voady zany. Ity omponareo mihitsy dia araka amin'ny tenin'i Jesosy teo hoe zaho ozozo noho ny atso dia zaho koa noho ny fidy. Ho ambinina amin'izay ianareo. Teka ho an'ny Tompo amin'izany e. Saotra Tompo. Anao nira amin'izay ranareo hoe misaotra anao ray, misaotra anao ray tsy hainay adonona ny fitiavanao anay na monjenao anay. Misaotra anao ihany koa zay Jesosy eo, misaotra anao zay notahinao ka izao anio zao dia andro natokana ho anao hiderananao mpanjakanay. Tsy misy lehibe toanao ane, tsy misy tahaka anao ane. Nihaja sy ny voninahitra ny ho anao mandrakizay Jesosy. Alleluia, alleluia. Dia raina ny anaranao masina, masina, masina ny tompo mpanjakanay. Tsangana amin'izay nareo dia rao ny tomponareo fa tianareo izy.
Tehako ho azy rehetrarehetrasika. Nahazo famindram-po fa raha tsy izany tsika very daholo misaotra ny tompontsika. Anao fenianana ary nareo eto anatrehany fiangonana rehetrarehetra anaraka izao zavatra lazaiko izao. Manaiky sy mino marina tsakany tananareo. Verena fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy ahy. Voavelany ny eloko ary azoko ny famonjena. Ekeko no tisy hanompo azy amin'ny foko rehetra noho ny fitariany fanahy masina. Azo ty hivavaka isan'andro aho ary hamaky baiboly isan'andro araka izay azoko atao hanohy ny fitondrana ny FPVM aho sy hanaja ny hevitra tapaky ny fivorian'ny mpandray. Ny herin'Andriamanitra no ekinako tanteraka izany. Tehaka ho an'ny tompontsika n'izany. Zay raka izy fenianana nataonareo zay hanompo azy. Manafatrafatra anareo ny apôstôly Petera. Tadidio izy fa tombotra ny farany zavatra rehetra na izaho na ianao tsika rehetrarehetra zao tsy misy mijanona elabe ty zany. Rehefa tapitra ny andro tsy maintsy miala ety. Ary izy no miteny fa tombotra zany. Nanafatrafatra tsara izy hoe endre tsara, vavaha tsara amin'ny fivavahana dia mahareta. Mihoatra noho izany ozy mifankatiava tsara. Zay ihany maha kristianina atsika. Zay. Anao fenianana ary ianareo. Rehefa hoe efa ampy zay ny andro lasa nanaovana ny fanaon'ny jetilisa dia manangan-tanana nareo sady miteny ampy zay tenena mafy mihitsy moa hoenin'i Jesosy zay lasa ary. Fa ampy zay ny andro lasa ho nanaovana ny fanaon'ny jetilisa. Tamin'ny andehanana tamin'ny fijejojejona, tamin'ny faniriany ratsy, tamin'ny fivamona, tamin'ny filalaovan'ny ratsy, tamin'ny fisotrotoka ary indrindra amin'ny fanompoan-tsampy zay fady indrindra amin'ny kristianina. Saotra Jesosy. Tehaka ho an'ny tompontsika amin'izany. Zao ary ny afatry ny tompo ho anareo zao maray zao. Tandremo izy tahaka ny mpanompon'ny Eli mpaminany. Fony eo Elia natanjaka niara-ny vavaka taminy, nitombo finoana taminy. Rehefa mandao anareo zay Eli ozy any atokantranonareo nareo dia mipararetra amin'izay nareo ho avy ny devoly, ho avy ka manafatra anareo mihitsy Jesosy jerena aza mandraraha niza fa ndana manompo azy any amin'ny sampana zay men'ny tompo anareo. Saotra vita ny anjaranay mpanabe, vita koa ny anjaran'i Jesosy manantena Jesosy ho zaza endry vavaka miova toetra ratsy. Zany ny tiany tompo.
Sotra Jesosy. Zao ny tenin Jesosy ary hoe rehefa misy ozy fotoana anankiray andraisana katekomena tahaka an'izao dia mba tsarovo ozy zany teniko izay nolazaiko taminareo fony zah mbola teny ambonin'ny tany. Fa raha misy ozy mpanota iray monja mibebaka, misy fifaliana lehibe any an-danitra any. Asain'ny tsarovana mihitsy zany fa izay nanana ray aman-dreny kristianina rehetrarehetra any an-danitra any, jery anareo daholo zanany, akory ny fifaliany miaraka amin'i Jesosy any an-danitra any, hanaraka azy, hanaradia azy, hanompo an Jesosy izay nipompony tety ambonin'ny tany. Dia izao ny teniny manokana ozy fotoana 2 minitra monja mba hatserovanareo zany fotoana lehibe any an-danitra, lehibe amin'Andriamanitra ane zany fa tsy amintsika. Ny olo-masina rehetra, ny martyra rehetra, ny apôstôly rehetra, mpaminany rehetra, any mitoto rebika daholo fa nahazo fanahin'olona maro. Manantenanareo izy rakizy, mba samy azo fanahin'olona maro tsirairay avy ianareo na dia tsirairay any mandra-pahafatinareo andray satrim-boninahitra rehefa le tanitra. Atsaro 2 minitra isika. Tazanay ny eritreritra Jesosy ny fifalianao, mihoatra noho ny fifalianay ety ambonin'ny tany. Ary izay nesanao tsarovatra, sambatra tokoa ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo. Ravoravo, tsy te hody ety ambonin'ny tany tsony, fa manana ny fifaliana mandrakizay. Ampianaro ary izay andeha amin'izany lalan'izany, lalana sarotra, be mpapahala, be mpifosa, be mpanenjy, mahakarary fo, nefa hoy ianao hoe sambatra ianareo ray enjena noho ny amin'ny anarako, omeko anareo ny satrim-boninahitra ny fiainana rehefa ratsy izay. Manantena izay Jesosy fa mbo tafaraka amin'izany vahoaka marobe mpanomponao ifalian-danitra izany izay indray andro any. Sotra Tompo, sotra Jesosy, rainay izy any an-danitra mbo masinany eny anaranao, tonga andeha ny fanjakana ataony ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meonay noho ny anina sahazony ary mamelany elokay tahaka ny lana izay melo. Asa mitondra ilay mifakam-panahy na fahandratra anao ny fanjakana sy ny diry ary ny voninahitra mandrakizay. Jehovah o dia rainay karazana nandehana izao rehetra izao manantsara fa rainay io mandray, rainay io Thank you.
tsika rehetrarehetra miaraka amin'ny teny hoe misaotra Jesosy intelo. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehovah rehetra. Petraksika rehetra. Ary satria faly dia faly dia faly amin'izay ianareo dia manaova hira-pifaliana fiderana ho an'ny tompontsika androany hoe misaotra anao izay Jesosy indro avosika izay vitaka hatramin'izay hanenenako sy fonako ireo otamaro sy adalàna nanarana-po ka hovako indray monja ho fahendrena indray indro atolotro anao zao ny fiainako ny tenako anjakao. Tsangana amin'izay nareo rehetrarehetra tena famarana anazy. Come
Tega ho antony e faly be Jesosy nyzany tiafa mahafany Jesosy. Zany ny fifaliany mandray anareo ka dia mahereza tandreo fa voninahitra lehibe ho an'ny ray aman-dreny fanoloran-tena manatena ho zaza endry mandefitra be fitiavana vavaka ny ray aman-dreny ary samby iny fa tena ho sambatra ianareo sambatra mandrakizay teka ho an'ny tompontsika voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina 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 Jehova tompony maro enika tamin'ny rehetra. Amen. Petraka isika dia anatrika ny fandraisana fanasan'ny tompo. Malupi.
tompoko lahy sy tompoko vavy. Raha mahita asika voromahery toy izao dia tsaroana indrindra ilay fitenenana manao hoe sambatra maitso ririnina fa ny fahavaratra miara-mizaly amin'ny maro, ny ririnina tombon-dahiny ihany. Fa sambatra lasa misambatra isika, mbola nomen'Andriamanitra tombon'androm-pahavelomana ka mbola afaka ny fanaritavy na tratraran'izao andro lehibe manan-daza izao. Tsy mba toy ilay fitarika andro vadin'ny masoandro mantsy, na toy ilay telo mirefy vadin'ny volana, fa toy ny sarababe ngitana eny amin'ny lanitra izay raharaha mahatanteram-pahazavana. Na izany azy dia tsy maintsy miala tsiny ihany aho amin'izay rehetra ambarako entoana, satria toa miteny langa eo mason'ny vary, mitafy lamba eo mason'ny tompony ihany raha miteny eto ankehitriny. Ka voalohany indrindra dia ny fisaorana an'Andriamanitra ny tantanana anay nandritra ny herintaonany ianarana, ary nomenany izao vanim-potoana lehibe izao nanokananay 300 mianaday ho mpiray latabatra amin'ny tompo. Manaraka izany, tsy mety hono manao soam-po ka ny vaninandro toy izao dia mendrika indrindra ny fankasitrahana ianareo ray aman-dreny. Dia voalohany indrindra amin'izany dia anao ry dadan'Andriana atoandro izay nataon'Andriamanitra fitaovana hitazana ara-panay anay sy nanolokolo anay ka tonga amin'izao dingana izao. Ary tsy adino konkoa nareo izay nampianatra anay nandritra ny herintaona izay tsy nahatsiaro viza natao anatin'izay fotoana elo izay, ka ity mba misy zavatra kely avy aty amin'ny katekomena groupe B izay nahazo fahasoavana kely dia kely ity fa ny fomanolotra amin'ny be dia be. Mahefa Pasteur ao koa ny tekona sy ny voamerany katekomena izay nanao anay tana ka fisafanana CTT marary ka ho fisaorana anareo dia ity mba misy valosoa kely avy aty aminay ka raiso mba ho fankasitrahana anareo izany. Ao koa itony Hermane izay nanadio anay mba hialanay amin'ny ratsy fanaonay, ka ity mba misy solon-dranom-boankazo kely avy aty aminay tompoko. Ny fiangonana konkoa tsy adino satria ratsy teo ity tranom-pivavahana ity dia tsy nisy izao anio izao, ka ity mba misy solom-biriky sy solom-boninkazo mba hanatsarana anazy. Ity koa mba misy ho an'ny mahantra satria tsara hono ny fanampy amin'ny zavatra rehetra, ka ity mba misy fanampiana kely avy aty amin'ny katekomena izay hotokanana. Izay mba kely avy aty aminay mianadahy ka mba raisy ny haja sy ny voninahitra atolotra anareo atsibika.
ane mbola tiana mbola lasa nanaraka fakapanaye Apisa ireti tranata Oh Mamudi zanako miandranao itiray tianawe jerika fo natoa itana tsy adinoko mandrakiza simba miova ny fitiavako zao ane rehefa ty tena tie ajelalo trany anao zanako manantenao fao tiana raha toka iverina tranondray lay fiainam-baovao zay no maninganawe Lambasunu asanu tuana rahatuka iverina tranondray lay fiainam-baovao zay no maninganawe faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy arahaba ilaina soavina miarabanareo zanaky ny fiangonana 300 mianadamianaka nahazo ny fahasoavana avy amin'i Jesosy iray latabatra amin'i Jesosy ny tompo ane ombanareo mandrakariva mandehana ny tenin'ny fiangonana dia ny hoe tsy manana fifaliana lehibe mihoatra n'izao dia ny andrenesana fa mandeha araka ny fahamarinana ianareo toy izao ireo fanomezana izay nameny ny zanantsika androany ho an'ny mahantra dia 200 000 ariary ary ho an'ny fiangonana dia 248 000 ariary makasitraka indrindra matsiaro ny fiangonana sy matsiaro ireo mahantra eto anivon'ny fiangonana
Ankoatran'izay a dia mampatsiaro anareo 3 sy 9 mianadamianaka ny fiangonana fa ho an'izay rehetra efa ny anatin'ny sampana dia mandeha ny anatin'ny sampana, ny sisa rehetra kosa izay tsy any anatin'ny sampana dia amin'ny 11 novambra ny rehetrarehetra na efa ny anaty sampana na tsy any anaty sampana dia miverina eto daholo ianareo rehetra amin'ny fotoana io a no anaovana ny fandaminana ny fandehanana any anatin'ny sampana. Ny voady rehetra ny tanterahana teto rakizy a dia tanterao reny a efao reny a mba ho voninahitra Andriamanitra irery ihany. Dia falo ny fiangonana mandray anareo rehetra izay vahiny tonga teto amin'ny fitandremana FPVM Matanina Nandrano Ampantrana, ny fahasoavan'ny tompo ane ho amintsika tsirairay avy dia mivoninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Misaotra tompoko. Faly manona ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika tsirairay avy. Mampatsiaro anareo 320 sy 900 zay izy teo 3 sy 900 efa tsy katekomenina tsony nareo fefapandray. Misy diso kely zany le fitenenana teo hoe avy aminay katekomenina fa tsy katekomenina tsony ianareo fefapandray nareo zao. Ary ahitsy foana ny fiteny hoe fanokanana ho mpandray fa tsy fanokanana katekomenina le izy. Mety ho marina ihany hoe fanokanana katekomenina ho mpandray fanasan'ny tompo, fa raha tokanana katekomenina nareo dia katekomenina mandrakizay zany. Zay fefapandray zao nareo. Iray latabatra amin'ny tompo amin'izay tsika izao fandaminana rehefa ao anatin'ny fanatitra ao aorianan'ny fandraisana no vakiana ny voady ifehezana ny fotoana rehetra. Tsarovy ny tenin'ny tompo. Ambarany amintsika isan'andro toy izao izy ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny zanany tokana tsy ho very izay rehetra mino azy hanana fiainana mandrakizay. Misantatra an'izany nareo 3 sy 900 androany, manana fiainana sy fifaliana. Ilay nasain'ny tompo ka nitenenany hoe sambatra izay voasan'ny zanak'ondry amin'ny fanasana. Hiatrika an'izany fanasana masina izany zasy ianao dia hitsangantsika me voninahitra an'Andriamanitra. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra tompontsika. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Zao no afatry ny tompo. Naroviana ianareo izy mihinana sy misotro amin'itony kapoaka itony mba tsarovy. Mba tsarovy Jesosy, lay niaritra ny mahafoasoanao, lay nividy asy ianao tamin'ny rany, lafo vidy tamin'ny rany zany. Andao mba hitodika hatsiaro azy sika. Indrindra hatsiaro ny azo fijalian'ny tompo. Fa teo nanomboana azy, teo nanaovan'ny tompo kase ho atsika tsirairay avy, fa voavela ny elontsika rehetra. Hitodika amin'ny hira fa 700 sika mba ahafahantsika